Hiresaka kely aminareo mpanaraka ny pejy Koto aho zany an, satria raha mitantara ny aventure-ko tany France hoe zao nandeha week-end tany France aho, zao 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 zavatra nandalo tany an, ka ny zavatra ny commentaire nareo de inona moa zany, inona le alehanao any, aza mankany fotsiny de vita. Zay raha vao zay ny commentaire nareo a de aza manao aza manketo am pejy aza manketo fa tena ambany be zany tsy izy mihitsy zany raha miteny anao hoe hoe tsy tsy de tsara le lasopy ao am longo de am namanao de miteny le olona any hoe hoe aza mihinana inona ny andehananao any raha vao zay a ny niveau nao a de aza manketo am pejy a fa mandreraka be a mandreraka be satria ambany be a ny niveau nao tsy tokony andeha eto Fa za a, inona moa zany, influenceur a, ohatran'ny influenceur rehetrarehetra eran'izao tontolo izao, de mandeha amin'ny pays rehetrarehetra izy a, de mahita zavatra insolite izy, mahita zavatra tsy normal izy, mahita zavatra normal izy de mitantara. Zay ny ataon'ny influenceur. Fa tsy hanao kaka boudin, inona moa zany no atao ohatran'ny zavatra ataon'i ery ery Mbale reny. Fa ny influenceur de mandeha izy de mitantara ary zay ny ny ilana be dia be koa ny reportage ohatrany hoe amin'ny télé interessant amin'olo ohatrany hoe je vais dormir chez vous an an'i Maximilien de mandeha any an-tranon'olona izy de mitantara ny zavatra misy any interessant amin'olona ambony zany intellectuel zany olona mivoatra sy liam-pivoarana. Ho inona zavatra nandalo? Misy ny inona moa zany mitantara ny hoe le le train comme les autres, les trains comme les pas comme les autres ein de mitantara zavatra misy anaty train, ny reportage, zay no jeren'ny olona aty, ny olona mandroso mijery an'izay, inona zavatra nandalo? De misy inona moa zany reportage isan-karazany an'izao tontolo izao a Lonely Planet na Julie de mitantara zavatra rehetra misy izy de za mandeha week-end any à Paris aho de zao zavatra nandalo tamiko ah de de avy eo ah ny antony resahako ny Paris sy ny France surtout ah de satria io no mamin'ny gasy satria io ny paradisan'ny gasy fa nareo mipetraka any France tsy mitantara mihitsy hoe zao anie zavatra mandalo any e zao mandalo zavatra mandalo à Paris fa mamitaka an'le gasy kely nareo de za Miala kely mandeha any week-end mahita zavatra tsy manjary de mitantara fa maninona moa zany nareo de voatery hanatsara ny la France zay no tsy azoko e reto olo reto a maninona moa zany miaro ny la France be daholo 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 le gasy ato a de tsy azoko mihitsy hoe fanenjehana la France hono ny commentaire ato de hoe i manomboka miha-lehibe taona nefa any Suisse attaque personnelle ny ataony. Miaro be an'i la France, fa maninona tsy mba tsy afaka miresaka ny zavatra tsy mety any la France? Ny antony resa za naka mankany Allemagne mankany zao tontolo zao a, andraso omeko fotsiny ohatrany hoe Ango voyage za any tany Malta tany Silema ataontsika hoe mankany amin'ny Burkina jereo ny hotely rehetra raha zao tontolo zao efa nandehanako a. Ah, de raha mandeha amin'ny Airbnb a, de jereo a, aiza moa zany, Rise Firgangana Rise a, tany Londres, tany Italie, tany en Amerika, Suisse, Reo toerana rehetra efa nandeha nalehako daholo reo rehetra reo, reo, reo. Fa maninona no miresaka France? Maninona miresaka France? Satria nareo any France mandainga amin'ny olona Madagascar. Sady zay mi-interesse an'ny gasy koa le izy fa rehefa tsy mi-interesse anareo le zavatra resahako de aza maketo. Sady za raha niveau-na olona mihitsy miteny hoe hoe aiza moa izy teo? Ah. Raha ny voalohany miteny hoe hoe ah, dinina zany lingilingina makany de raha vao zay ny ataonao de ah, masopory inona moa zany ny ny miaraka miresaka aminao inona ny andehanao eto amin'ny page tsy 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 au niveau mihitsy zany fa mitantara ny insolite ny misy tany de mitantara fa de hay lingingana hay avy any Nosy Bernard attaque personnelle pory foana ny atao. Eh, ah, ialahy avy any Nosy Benala, zao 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 zao, attaque. Ny sasany miteny hoe ah, ah, ialahy avy any Suisse, inona moa zany, ah, tsy mitsahatra ny antony, tsy tia miseho amin'ny sentiment anticolonialiste malagasy mba ahazoana followers. Inona lesy mba ny amaniko an'izay followers? Za nga mandray vola amin'io. Andeha hiasa aho rehefa avy eo. Ry maitso kely. De de Suisse ampidirina daholo rehetrarehetra io fa c'est très simple io io ny zavatra nandalo a de misy miteny hoe ah fanaratsiana fanaratsiana la France ah ato miteny hoe oh ohatrany tsy marina c'est très simple. Raha lazainareo fa tsy marina zavatra lazaiko tany a, de andeha atao amin'ny email aho. Io a ny réservation nataoko tamin'ny afakomaly. Io le 9 mai a, samedi 9 mai a, de dimanche 10 mai. Io le hôtely. Io le hôtel a, aiza moa misy numéro téléphone. Misy numéro téléphone io hôtel io a, tsy hitako izy teo, lasa hoe confirmation. De ho an'izay zay tsy matoky, zay tsy matoky a, de antsoy a numéro io, numéro ny ty hôtel ty. Ao Palaiseau io a. All suite appartement. Antsoy io a, de soraty am commentaire eo hoe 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 misy caution ve ao aminareo sa tsisy. Satria ohatra ohatra makamba mandreraka be le le miteny ah mandainga kosa, tsy marina kosa zany, za nandeha tamin'ny hôtel, nandeha tamin'ny hôtel eran'izao tontolo izao anao tsy amiko. Fa nandeha tamin'io a io all suite appartement io, ah sao de bohibohy sao ah io all suite, suite io appartement. De mandoa caution aho de antsoy izy a de soraty ato am commentaire raha diso ny zavatra teneniko. De ankoatr'izay ankoatr'izay a io io nandehanako tany tany France de nandeha koa za tany Burkina. Nandeha tany Burkina za tamin'ny le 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 chaine d'A Auxerre de inona zavatra mandalo? Io message ifanakalozana io. 50 place conciergerie aiza moa izy teo. Io 150 euros caution dépôt de garantie de 150 euros sera payé un jour avant avant votre arrivée. Hôtel anankiroa samihafa io any France mandoa garantie io. De lazalazana fa manaratsy. Le zavatra tsy tiako de le hoe manaratsy, manaratsy, manaratsy zany nge zareo miteny zavatra tsy marina e, manoso-potaka. Fa zavatra marina io, misy caution, mila caution. Ka anao nandeha tany Strasbourg anao, nandeha tany Bayonne anao, nandeha taiza anao an, inona moa zany? Ka raha tsy nandoa caution anao tsy nandoa caution, fa za tena nandoa caution. Io, de tamin'ny week-end teo koa, tao amin'ny All Suite nandoa caution koa. Ah, de zay ny zavatra resahako. De inona moa ny zavatra ato amin'ny resaka ato? Hoe avy Nosy Bena lehilahy, so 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 so, mandreraka be, mandreraka be, ambany loatra ny niveau e. De hoe sa hoe tsisy protection, ah fa zao fotsiny e, zao fotsiny e, zavatra resahako tamin'ity. Oa zao any France ihany a no tsy maintsy aloa à l'avance ny essence any France. Ka raha ohatra nareo mialà nareo a avy ohatra zany avy ao Basel makany Paris a distance rehetrretra amin'ny aire d'autoroute makany France de maka direct nareo maka sary a tapahako ty tanako ty raha misy afaka mi-servir anao a zay vao mandeha vola fa zay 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 stance rehetretra nandehanako amin'ny autoroute iny aho de mandoa vola à l'avance dol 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 tsy fanaratsiana tsy zany ny fanaratsiana zavatra marina zany ary afaka manaporofo ny contraire de soraty eto ato amin'ny commentaire io fa zany manka mankany Croatie tany Rijeka Rijeka nefa firenena mahantra Bulgarie mahantra noho la France raha ny aza aza aleoko a servir anao aloha zay vao mandoa vola Ein! Fa na France tsy maintsy mandoa vola ary afaka mitondra porofo nareo, za miala avy ao Basel mankany Paris a, de tsy maintsy mandoa vola à l'avance, zany ny tantaraiko eo, manaratsy amin'inona zany? Lazainareo fa hoe oa an mila mandoa mila inona moa zany mandoa caution an lainga zany, io omeko anareo numéro io de de teneno amiko eo commentaire eo raha lainga zany. Fa le problème fotsiny an, tsy tsy azoko hoe inona mahatonga ny gasy an miaro be an'i la France. Nareo ve de afaka hiteny hoe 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 tsy tout pourri ny lalana ao Paris, amin'ny banlieue parisienne hoe tout pourri, zany inona moa zany ralentisseur zany. Zay alainao rehetra da ralentisseur ralentisseur ohatr'izany ralentisseur ohatr'izany potika mihitsy ny tômobile manao ohatr'izao manao ohatr'izao le tômobile satria ny olona any mbola sauvage mbola tsy afaka mi-respecter an'izany hoe oh io limitation de vitesse de respecter aty Suisse tsisy ralentisseur zany satria ny olona civilisé Ny olona civilisé manaja ny hoe eto aho rehefa limité à 30 dia limité à 30, eto limité an'izao, fa any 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 France any Paris ampianarina. Ary ho an'ny gasy, ho anareo any Madagascar izay tsy mahafantatra fa zany mitondra tôbile ao Paris zany dia tena ambony ambany zany. Dépassement à droite, ny dépassement manao zao zao miditra an-tanàna igny, de enao isaky isan'andro anao mahita le le bandy mandeha moto regny, de enao a tsy tsy anatin'ny code de la route na aiza misy milaza fa hoe tsy maintsy mikisaka anao rehefa mandalo moto, fa nefa anao zany mandeha normal fotsiny de raha vao tsy mikisaka zany anao fa mandalo le moto a de opan-dralahy de dakan-dralahy ny tôbilanao, hisy afaka hilaza ny compteur an'zay ve? Dakany ralahy ny tomobilanao a, ary anao opainy ary olona mitapy isan'andro vaky ve izy mandeha amin'iny lalana iny am périphérique na amle ina moa zany manodidina am Paris iny a, de hiady aman'olona am lalana foana ataondreo moto reo, de tezitra isan'andro zany izy de oe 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 le tômôbily tsy mandeha normal, iza miteny amlah fa ny moto afaka mitsofotsofoka ohatr'izao. Lalàna avy aiza milaza an'izany? Fa lahy zany raha vao tsy mikisaka lahy fa mandalo ny moto de klaxon de appel de phare de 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 inona moa zany insulte. Zay ny sauvagerie, zay ny maha sauvage ny frantsay, zavatra misy zany. De za ve manaratsy ve raha miteny an'izany? Fa za mitantara ny zavatra misy satria avy aty Suisse de de mankany France de anatin'ny week-end de mahita zavatra ohatr'izany de hoy zaho de zao ny ataon'le le frantsay. Fa zavatra mahagaga tsisy gasy na ny ray a mba mitantara ny insolite any France zavatra tsy manjary any France tsisy na ny ray fa de io a miaro an'i la France dolidoly io io de ina moa zany lingilingy nandehanana any France moa ny ny Ramangahatra tsy tsy atokisana Anosy Benala i Koto tena mpankahala la France mankahala la France ve sa ny zavatra miteny marina mankahala zany ange ireo ko miteny zavatra tsy marina e. Ianao za mitantara ny zavatra niainako anatin'ny week-end iray fotsiny. Ah, tsy tsy azoko eritreretina akory hoe ahoana hipetraka any France anatin'ny herinandro aho, anatin'ny iray volana. Tsy azoko eritreretina. Week-end za io nandalo zavatra maro be io, io. De de za zany manao commentaire. Rehefa za zany zavatra tiako tenenina hoe rehefa manao Facebook ianao an, zao ny zava-misy an, de avoahy ny hevitrao mahakasika le sujet. Fa aza ampidirina Koto, aza ampidirina avy any Nosy Benala, aza ampidirina io Nosy Benala, Suisse. Olona vendrapra be ny mpanao an'izany. Vendrapra tsy aza miditra amin'ny discussion fa mialà eto amin'ny pejy a, fa tsy au niveau, bado loatra, bado loatra aza manontany mampita fety. Ianao ve, ianao ve mitantara ny insolite zavatra mandalo any France dia inona moa zany anti-colonialiste, maninona manonga lehibe, lehibe taona moa zany za, za rehefa antitra, elah any Suisse, maninona social immigré, zao zao zao, nefa c'est simple. Za miteny hoe station essence any France nandehanako a mandoa à l'avance c'est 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 des c'est des faits nankany amin'ny hôtel a négligen'olona inona moa zany inona moa zany caution prouver koa hoe zany fahamarinana de maninona zany moa no idirany hoe hoe avy hoe hoe elah mipetraka any Suisse maninona fitsaboana fiainana hoe elah avy any Nosy Benala i Koto mpankala la France Raha olona ohatr'ireto a, de tena olona mannemany tsy tokony andeha eto amin'ny pejy mihitsy. De miteny ny sasany hoe hoe i bis budget groupe tsy misy caution. Oui, raha tsy misy caution de de maninona? Fa za nandeha tany amin'ny hotely misy caution. Ary za firy taona, amam-polo taona maro aho no miasa inona moa zany amin'ny front office amin'ny sehatry ny réception aty Suisse mbola tsy ary nisy hotely indray mandeha Nesapka naka caution. Lehilahy raha nandeha tamin'ny bus laka tsy nandoa caution tant mieux fa za nandeha nandoa caution tamin'ny hôtel nandehanako. De inona resahan'ny lany zany? De mandeha efa trop ny fanaratsiana. Fanaratsiana ahoana moa? Fanaratsiana ahoana moa zava-misy zany? Nareo ve isan'ny lany zavatra teneniko hoe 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 lalana amin'ny banlieue parisienne io tout pourri. Manao ohatr'izao, miala lavaka ianao mandeha amin'iny, de afaka afaka hilaza hoe hoe tsy marina zany. Afaka hilaza hoe malo tsy hoe nareo tsy maloto ao Paris ao, maloto be, ny olona manipitsipy any, tain'alika eran'ny tanàna. Fa maninona ny niarovana amin'i France zay no tsy azoko. Fanaratsiana la France hono zany. De aza mankaty ny fa fa zay ny problème, zany ve ny ny mba niveau-n'olo mba mipetraka France ve ry André Rabemanantsoa? De aza mankaty. Zay zay mba argument. Aza mihinana, rehefa rehefa ohatra zany ka ratsy ny ny miteny anao hoe tena tsy tsy ratsy kosa le lasopy ato amin'ny longa de aza mihinana. Olona mampipetraka la France, inona ny atao pour la France any raha ohatra hoe hoe tsisy fivoarana mihitsy anao na ny kely. De zany daholo. Ato ary misy miteny hoe aty Allemagne Espagne koa efa be dia be ny hotely maka caution. Zany lazain'ny olona. Fa ny tena olako a de le olona le manao commentaire aussitôt elah Nosy Benala, elah zao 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 zao. Tsy tokony maketo a, tsy manaketo rehefa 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 ny zavatra tiako tenena de hoe rehefa mitia le sujet a de le sujet no resahana fa aza ikoty elah avy any Nosy Benala, elah zao izao. Mamoaka ny hevitra aho io, raha diso ny zavatra teneniko de hoe diso fa omeko numéro, numéro ny olona io hôtel io de antsoy.